Nisan dose kultsmiank nam sukata tianat ni farta alotra magur. Matatra dimetel pulstel nzatu izan ranyan tutanisa vorite oniv ni farpia di dimpampianara nambat mzak. Marom nizironif, nutsna zolala na isukata kuri. Misian kuirio na azfa zundala na sengtsma fantetran lalana fensi kultsmiankan. Irusom ni fana ramas n fana sazina irusi kultsma na radalana nuanep, ran ni fana zavan. Bidi bine patsma haraka. Il Efa vonona amin'ny fitondrana ny anjara brikiny amin'ny fananganana ireo fotodrafitrasa amin'ny fitarina jiro nefa ireo komina marobe aty antoerana izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa nampanantenaina vao atsangana tamin'ny taona 2018. Manahy ny tsy hahatanteraka ny tetikasa ireo mponina aty antoerana. Zava-misy teo aloha mantsy efa nisy ny atao hoe orinasa sermady efa namoaka toerinaritra aty amin'ny komina Morankoroma tamin'ny alalan'ny fandehanana solika izay. Je suis un peu plus jeune. Orinasa roa izay no nampanantenany vahoaka teto Ambomandroso tamin'ny fampidirana herinaratra saingy samy tsy nisy nanatanteraka izany avokoa miandrandra ny avy tany tetikasa araka ny tokony ho izy ireo mponina. Isany mampangetangetan'ny vahoaka eto Ambomandroso izany fahatongavan'le tetikasa avy amin'ny tsirokanto. Fa ny zavatra misy fotsiny izany eto Ambomandroso dia efa nisy projet ohatran'io izany ty olo izay efa matsiana jiro teto an-tanàna fa tsy tosatra amin'ny faranyle izy dia io fotsiny izany ny angavianay an'le tompona andraikitra ao amin'ny jiro kanto izany mba hanafainganan'le projet fa vonona dia vonona izany ny vahoaka any Ambomandroso amin'ny fandraisana anjara amin'ny famiatrahana ny jirokanto fitantanana. Efa tonga eto mahery ara mora rancrome ireo milina amokatra herinaratra avy amin'ny tiry andrano ity. Mbola sakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany ety loatra ny faratsian'ireo lalana mandeha amin'ireo toerana masarika mpizahatany. Olana ihany koa ny tsy fampiny fampahafantarina ireo toerana azo tsidiana hoy ny avy eo anivony ofisy paritra ny fizahantany loatra magoro. Antony nanaovana hetsika tao amin'ny kommuna Tanandava mba hanentanana ireo mpizahatany vahiny na teratany hitsidika ny tandavanalana izahameny. Ho antsika ty amin'ny faritra aloatra mangory ny tiako tenenina kanefa manokana misy ty aloatra ty satria anony misy ny zahamena. Ny barika zahanamena ny atompoko e ka anisan'ny voafidy patrimoine mondial de l'UNESCO. Zahamena tsy fananantsika gasy rery intsony fa fananana iraisam-pirenena satria misy zava-tsoa be dia be ao anatin'io ala io a ao anatin'io zahamena io. Faharoan'izay, ny angarana raha samy ny angarana tsika dia mifaritra
aloatra satria zahamena io neka ao anatiny ao a misy karazana fizarana na fizaratana misy dimy ao anatiny ao e tonga hatrany atsinana io a dia zahamena any a analanjorofa zahamena any atsimo a ary ity zahamena tia loatra tia no karazana vavahady idirana mako amin'ilay zahamena no tanterana ny sabotsy teo ny festival zahamena izay nentiny nampafantarina ny parka zahamena mba hisahirina ireo mpizahatany sedra maro no nolalovan'ny fiangonana missiona evangelika teratany malagasy teto amparafaravola tato anatin'izay 20 taona ny orenan'izay nijoro hatrany ireo kristianina ny azon'ny finoko hanahatratra izao faharoapolo taonan'izao tranozozory no niandoany ary taorinny fandoran'olona izany dia niezaka natao ho trano briky nisy ny fanokafana ny taompankalazana ny faharoapolo taona narahana fanokanana sy fandraisan-tanina ireo diakona sy ny lolona misa telopolo anatin'izay 20 taona izay a dia avesaka ny zavatra izay nosedray ny fiangonana tao ny fizantoetra tao ny fifaliana ihany koa ary izay natonga nay nandray ny lohahevitra ny hoe ny zantoetra azy nampitombo ny hafaliany korintianina faharoa toko fahavalo ny andininy faharoa satria tao anatin'izay 20 taona izay dia tao ny famaizan'ny trano fiangonana tao namozany aina teo ampanatanterana ny trano fiangonana ary dia tao koa ny fifaliana ny amin'ireo zanaky ny fiangonana izay mitombo ny mpandray ny fanasan'ny tompo ny mpiandry ny diakona izay nataon'andriamanitra ny tompo dia tao koa ireo fiangonana izay najoro amin'ny faritra maro izay zanaky ty fiangonana amety ay mamparafarafola ny farimbona tamin'ny fanadiovana ny toerana nanatanterahana lanonam-panjakana nandritra ny fetin'ny 26 jona ny vahoakana ny sirabe rehetra notarihan'ireo tompona andraikim-panjakana eto an-toerana manoloana ny tsangam-bato ny fahaleovantena sy ny manodidina taorian'ny fety fanabiazana ho an'ny tsirairay no anton'izao ny prefenan'ny sirabe tanjona ny tazomana trany ny fahadiovan'ny tanàna safidy manokana moa nyty andro androany vita 26 ty ny hoe ndeontsika anadio ny arabe ny fahaleovantena satria ny lohahevitra ny raisina mahamalagasy atsika zay tsy hoe homaly sy ny tany alohan'izay any fa vo mainka raha sehontsika hoe malagasy ka tia fandrosoana tia fandrosoana izany manadio loha voalohany indrindra fa raha tsy mahalala madio tsika mbola lavitry ny fandrosoantsika eporfotsika eto hoe teo daholo ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra nandray antsara mafitrika tonga tamin'ny valo daholo everinao anatin'ny adiny roa mavita manadio ty arabe ny fahaleovantena porofontsika amin'ny olona koa e hoe mba manao modely tsika hoe tena mila madio ireny tsika raha olona fa tena fakona izany e fako tamin'ity mihinan-javatra dia alina mihinan-javatra dia alina akoatra ny maloto tena atao eny ambody azo rehetrarehetra tsy hijanona amin'izao ny hetsika fa hotohizana trano ny fanentanana ny tsirairay anadio ny manodidina azy indrindra amin'ny fandraisana anjara amin'ny hetsika tana maro izay tarihy ministera ny serasera sy ny kolontsaina amin'izao fotoana izao efa manana ny toerana avo eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ny taranja tsipika nety be raha eto amin'ny faritra vakinakaratra amin'izao efa mivoatra manaraka ny fenitra takiana amin'ny lalao tsipika nety be ihany koa ny fahaizan'ireo mpiti ty taranja ity miezaka amin'ny fantina ireo manana traikefa amin'ny lalao tsipika nety be ireo fikambanana samihafa raha ho an'ny vakinakaratra efa nisy ireo ekipa nandrobaka ny amboara eratany amin'ny lalao tsipika nety be maro ihany koa ny mandray anjara amin'ny lalao nasionaly ty lalao ty zany dia taranja anankiray a zavatra tena haintsika gasy izy ty indrindra fa isika ty avakinakaratra tsy teny a hoe mandainga raha miteny hoe tsika eto asirabe ihany no mahin ty fa tsika ty vakinakaratra mihitsy a dia haitsika io haitsika ny taranja petanka io dia zay mihitsy a ny karakarana lalao ohatra zao aloha fa anankiray any keo rempilalao zay eritreretsatsika any anelakelatrano ireny dia tsipona n'izy ireny mihitsy zay a mba hiditra anatin'ny club satria fantatritsika fa zany club bolista ino zany keo dia tanatin'ny taona maro dia tsy niala teo ampelatanany zany a fahazahoana ny championnat de madagascar junior zany hoe aty atsirabe no
Notanterahana ny 25 sy ny 30 Jona 2022 teo ny lalao tsipika net be andraisan'ireo ekipa isaky ny fokontany anjara fanohanana ireo mpitia taranja tsipika net be eto amin'ny tanàna Nantsirabe. Ny tsy fampiana ara-pitaovana sy ara-bola no mbola isan'ny sakana ho an'ny ankamaroan'ny klubana baolina kitra ny anivon'ny fokontany miditra anaty rafitra ara-dalàna toy ny liga amin'izao. Lana aminay zany zao dia ny hoe raha hiditra zany zay ho any amin'ny ara-dalàna ara-panjakana ohatra hoe andeha ho any amin'ny section izahay dia misy vola zany tsy maintsy hoalona any licence ny assurance zany zany vola daholo kotas maillon bol. Isan'ny toejavatra tsy maintsy arenina ny fisian'ireo fikarakarana bolim-pokontany izay miteraka olana hatrany izy ireny matetika noho ny tsy fanarahana ny fenitry ny fifaninanana. Tsy maintsy irosoana ny fampivoarana ny baolina kitra ny anivon'ny fokontany amin'ny alalan'ny fampiofanana ireo mpikarakara bolim-pokontany. Ny olana voalohany zany ho an'ny mpikarakara dia eo ny tsy fahafehezana ny fomba fikarakarana, eo ihany koa ny tsy fahafantarana ny lalàna izay misy amin'ny footbal. Ary eo ary ny raha baolina mpikarakara tournoi tsy mahafantatra lalàna na matsy mpikarakara zany, ny arbitra tsy mahafehy lalàna na matsy arbitra, dia izay zany ray henanay. Ary rivotra vaovao koa zao aminay direction régionale de la jeunesse et sport satria mahazo talevo moa zay zao dia fanomezana vahana fanomezan-tosika ho any talevo avao mo anatin'ny PDA ny délégationna koa ilay izy, dia izay natonga anay nanapa-kevitra zao fiofanana zao. Tontosan'ny faran'ny herinandro teo ny fampiofanana mpitsara baolina kitra sy mpikarakara fifaninanana bolim-pokontany misy 830 mianadà ampiakatra ny letany kitra ny fotony eto vakina karatra. Anisan'ny ahitana ireo karazana baobaba maro ny faritry Menabe, anisan'ny misarika ireo mpizahantany hitsidika ny faritra izany. Tsy ny lafin'ny fizahantany ihany anefa no ilanany baobaba raha ny fanazavana. Hatramin'ny taona 2022 ny asan'ny Madagasikara voankazo satria antoerana amin'ny fikajianan'ny baobaba mba hahazoan'ireo vahoaka ny fotony tombontsoa manokana. Ato anatin'ny tetika asa manaraka ity izany dia hiaraka ny famadiana ny fanampianandreo ilay fotony amadika ny renala ho vokatra azo amidy ary azo hohanina ihany koa. Ny anankiray zany satria ny renala dia manana otrikaina betsaka ahafahana mampihena ny resaka tsy fanjaliana ara-tsakafo. Dia ny anankiray ny tetikasa voalohany zany a ana ny ampirisika ny olona hitahiry anazy mba hahafahan'zareo mihinana azy amin'ilay fotoana tsy fahampiny sakafo iny. Ny anankiray faharoa dia fanina mafisana ny fitantanany fahaizandreo neny fotony ny tantanany renala. Dia ny fahatelo ny fampianarana an'zareo mba hamadika ny renala ho vokatra azo amidy. Maharitra roa taona sy volana ny faharetany atetika asa distrika miisa roa no hiasany amin'izany dia ny distrika ny Mahabotsimorondava. Hitatra amin'ny fokontany hafa ihany koa ny tetika asa raha ny fanazavana hatrany. Maro ny disadisa momba ny fananantany ny anivon'ny kommune. Maro amin'ireo ben'ny tanàna nefa ny tsy mahafantatra ireo lalàna mifehy ny fananantany ka mahasarotra ny fitadiavana vahaolana. Nisy araka izany fampiofanana ireo ben'ny tanàna mikasika ny fananantany. Tanjona dia hoe anomezana azy ireo ny traikefa sy ny fahaizana izay tokony ananana izay taritan'ireo manao fahaizana ny ministera. Taritan'ireo tabe anakiroa ny ministera mba hahafahan'izy ireo miatrika ny asa izay antsoroany andavanandro mahakasika an'izay fananantany izany. Miainga avy amin'ny kommune ny fampandrosoany ny fotony raha ny fanazavana. Antony ampahafantarana ireo ny paikady hoentina hitantanana ny sehatry ny fananantany. Voasokajy faritra mena noho ny tsy fandriam-pahalemina tao anatin'ny taona maro taty amin'ny faritra Mahatsiatra ambony distrika Ambohimasoa. Efa tsy nilamina intsony tany an-toerana nanomboka ny taona 1900 indrindra ny tao amin'ny Ambalakindresy distrika Ambohimasoa hoy ny miaramila.
Akitin kush efasla jana fam lama nuni favakisan ro miaramil avem tafke seterpe shalfa nikis reeta fit pinta hal ta wanatni tona maru rani fana shavan. Vukatra ratsike maitam ni ora manda olombo masua fam blabishum marmaro bulapeku ni nati alawa nati managuna zeshati favita tatera kani fabtfirana tam nijro amfton joa efafaka tatera kani luza manabana tam ni pretanda zanam sike. Pati misma tena fa andi arakan tukunis sa manonya san tatifias dole mutan flamina na sana nimizan desaka flamina nim tifarsti vita desaka we tanzuna ramera milan takina tamnaya ketom ti ZDP alfa tati amfarti matsatrambun ro dalma irfaikia mandi amnendieni papedina si manao mamelona ny kijoa no tena antondinay teto ary namaky andreny tena antondinay nisy ireo dahaly matina nitry ny fampitifirany ireo miaramila nitry ny fampandrehantany tany ambalakindresy mbola mari ny kizo vakiny ireto miaramila ireto aty amin'ny faritra atsimo raha ny hitatitra efa afaka maka ny ombin'ny very any amin'ny gendarmaria amin'ny zao iroponina manana ny taratasy ara-dalàna Lavon'ny balan'ny polisy avy eo amin'ny komisera sentrala Pasambazaha izanaka Diolara Indahany efa elan'ny kizamponina teto Fianarantsoa efa maro ny vonin'olona sy ny fanafiana nandraisany zanaka anjara isan'izany ny fanafiana espasy iray raha ny fanazavana fisafoana ny any anelakelantrano tokony tamin'ny valotany moa zany dia ny fanehana tamin'ity antoina hoe zanaka zanaka ty moa dia efa erasika mahafantatra fa le Diolahy Les Benjiolam, Tapedina, Zemanafka, et Fenarasu, Taptananan Fenarasu, et Fanismo, ni Filazanan Zete, Tom Singh, Vawitz, Mess for Sam Tanayu. Et Fafata Tamazavamo, Yuzana Kayufa, Mananaf Tova Pedin, Diet Messinar Tenamun, Unité d'Intervention, Aite, Tom Commissaire Central, Dia, Votifra Tamzanmo, et Tizana Kati, de Mati. Yuzana Kyu, Denisani, July, Zay lehiben'ny Diolahy na ny eny amin'ny faritra ny Rainjato na tany amin'ny Kofafa na tia tapitanana ny Fianarantsoa ary anisany indray anjara tamin'ireny fanafiana ny Royal Espace Royal ireny. Ny fanindran-dalana tamin'io ihany koa ny fanafian-jiolahy misa efatra amin'ny tapiadiana teny amin'ny fokontany talata maty ny alakamisy alina lasa teo. Lasan'ireo tamin'izany ny vola firavaka volamena ary finday rehetra n'ilay mpivarotra hoy ny komisera Pasambazaha ny lasan'zareo aloha dia ny telefonina anakefatra zany no nyrofindreo zola reo a nisy vola ihany moa zany tao a eo amin'ny ray tapitrisa eo eo araka ny filazany dia victime ny lasan'zareo fa miisa efatra ny zola raha ny voalazany le ny olona ny aran'ny fanafiana fa tsy nisy ny anana foy fa nampoka basy moro zareo miantsoatra any mifampitam-baovao avy amin'n'olotsotra raha vao misy ny tranga mampiahiahy eo anivon'ny polisy pirenena sary ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny komisera idanda ny lehilahy iray tao mpikarakarana ny fitaovana entiny manatanteraka ny asa ratsy teny amin'ny fokontany vohibola ny lakamisy lasa teo zava-maranitra sy fanafody fampiasany amin'ny fanafiana tokantrano fanaony iretitratra teny amin'ny reto raha ny fantatra dia nisan'ny jiolahy nanafika teny amin'ny fokontany akady herinandro lazy zay ity lehilahy tratra ity tratranay ato amin'ny komisara amin'izao fotoana zao a zay nahitana nyreto fitaovana izay hitantsika eto reto a zay mitovy tsisy valaka amin'ilay fitaovana izay noentina nanafiana tao ankady a tamin'ilay fotoana nahafatesan'la namany tao izy io moa zany efa azonay ombany ao a ka ho atolotra ny fitsarana zany io izy rehefa tonga ny fotoana tokony anoloranay azy any fitsarana fa mbola manona anketo moa zany zahay satria mbola misy renseignement sy information zay tokony hotrandrahanay zany a mba hahafahanay manatratra ireo namany izahay polisy pirenena moa dia miezaka hatrany a miaro vahoaka sy mifanana arak'izay zavatra napetraka sy nitanjona zay napetraky ny ministeran'ny sécurité publique zahay tsy lefitra hatrany amin'ireo mpanao ratsy ny mpitandry ny filaminana eto Itanda nisy ihany koa ny valandresaka ny rano polisy ny Itanda sy ny sefo fokontany rehetra teto amin'ny faritra iatitiny mba iraha mitady vaaolana amin'ny fitandronana ny fandriam-pahalemana eny antoerana
Tandindoza ny tanana ny Tomasina amin'ny metisia ny Vokadratsy amin'ny fanatarana ny seranantsambon'ny Tomasina hoy ny adopt na fikambanana ny zanaky ny faritanin'ny Tomasina miahiahy amin'ny metisia ny kolikoly avlet amin'ny tetikasa fanatarana ny seranantsambon'ny Tomasina ny fikambanana sosokevitra izy ireo ny fananganana seranantsambo vaovao fa tsy asa fanitarana tahaka ny misy amin'izao ary loza amin'ilay mahay tsy mivolagna izy koa ohatra hoe amaregny a lasiny lycée imenimeniny koa tsika lasiny l'hôpitaly be imenimeniny koa tsika feno ataoko hoe fasiky devant iport io le objectif tsika hazo 14 mètre ou 16 mètre tsy azo sao de amin'izay tsika zay vao mivolagna hoe ala marigny fora ny volagnany adopt ka raisiny adopt adidy le mampandre mampandregny ary mivolagna amin'ny fanjakagna hoe ataovy ndray mandeha étude soany gnaina raha fantatratsika fa ny gouvernement japonais a tamin'ny 2015 dia nanome taratasy ny fanjakana malagasy vonona hanamboatra pôro vaovao eny Baidivondro eto Tomasina kanefa mila mifanaraka ianareo malagasy ary zany ny tena mampalahelo anay a tsy mendrika hanana pôro vaovao ve i Tomasina ka ity bricolage nyity pôrotiny natao sa misy kolokoly avolenta ao ka tsy azo atao eny Baidivondro izay manana lalinandranomasina moins 20 mètre naturel ka itya mila mangala fasika isaky teteka ty no amboarina ary tsara mampafantatra anareo fa tamin'ny consultation publika namboarin'ny spaty farany teo no nahafantarana fa misy 6500 mètre cube de polluant dangereux amin'io a benporo zany hoe le loto rehetra niditra tao ela lasa poizina dia voahitsaka ambanin'ny ranoma ambanin'ny fasika ambanin'ny fasika ka raha anao dragage angala fasika zany zareo a dia ipoitra io poizina io polluant dangereux na métaux lourd ka zay trotrondro mihinanandreo polluant dangereux poizinareo a ka ho anitsika vahoaka Tomasina dia itondra loza ho antsika eto Tomasina adidy ho an'ny adopt le mampavolagna amintsika keto hoe dangereux l'extension de port fantatsika nefa ny chérie tefa sika nanao port teo e dia efa misy ny étude d'impact environnemental an'izy io a ao amin'ny be chérie tao ary zay moa efa nyona tamin'ny jika tamin'ny 2016 dia ry zareo mihitsy ny teny hoe efa misy io étude d'impact environnemental io fa ny fanjakana mihitsy sy manana volonté hifindragny a eo ny mahatonga anay miteny hoe misy kolikoly avolenta ve izy ty atahorana sy hoe hitamatavy ny lasa voalohany amin'ny ranomasimbe indianina ka tsy ataon'ny fanjakana ny be divondro fa atao amin'ity mila mangala fasika matetika ty trois cabinet d'étude japonaise no nanao étude io occi eco id tia ny laza fa raha io ny amboarina dia mila manala fasika matetika nécessite des travaux de dragage plus fréquent nanatanteraka valanyresaka tamin'ny mpanao gazety teto Tomasina ny fikambanana tamin'ny herinandro lasa teo tafiditra ao anatin'ireo tanàna ivezivezeny zava-mahadomelona mahery vaika ny eto Tomasina amin'izao zava-mahadomelona mahery vaika toy ny heroïna milanja efajato grama indray notratra ny polisy tamin'ny tokantranon'olontsotra iray tao andranomadio tamin'ny herinandro lasa teo ka ao anatina tranona telefona no nanitrihan'izy ireo ilay heroïna efa henoeninay ihany hoe misy raha saropady agnatin'io tragno io dia natao moa ny fisavagnan'io tragno io a dia nahitagna ny rito lazaintsika fa rongony mahery vaika rito rongony ihany moa ilazagnany rito reto rongony mahery vaika hitatsika rito zay no hita tagnatin'ilay tokantragno no entiny moa zany lay ramatoa satria ramatoa nytratra atao a rehefa nataony famotoragna azy a laza izy fa tsy hainy io araka ny filazany azy fa saingy entagna napetraky ny vadiny taminazy tao a dia nagnafatra fotsiny lay vadiny hoe tandreo tsy ho azonankizy io a dia ataovy tsara piriny tsara noentigna ty ampiasagna moa lay olo nanaovagna famotoragna voararan'ny lalàgna atreto ny fitazomagna fitondragna famarotagna fidoroagna anyreto zava-mahadomeligny reto tomba ny fandanjagnana atao azy a sotara moa zany izy nylazaigny teo a environ eo amin'ny 400 gramme eo izy mbola eo ampikaroana ny olona tena tompony ilay heroïna moa
ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao. Atao Université Sangany ny Université ny Thomas manomboka izao hoy ny filohan'ny Université ny Thomas na vaovao. Atsangana eto tsy ho elany sekoly manokana ampianatra sy amolavola mpianatra eny amin'ny lisea ka mpianatra sy tanora manam-pahaizana sy modely no ivoaka eto amin'ny Université ny Thomas manomboka izao. Ary apetraka ihany koa ny sampana manokana hiady amin'ny kolikoly raha ny fanazavana trany. Olona mivoaka ato dia ologno manam-pahaizana sy manam-pagnahy ary azo alentahaka eto amin'ny firenentsika. Tanjona amin'izany rehetra izany dia hanomana sy hamokatra tanora manam-pahaizana avolento ary anolotra modely eo amin'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fikaroana ara-tsiansa. Mba hahatongavana amin'izany tanjona izany dia maro ny asa atao. Ho singaniko ny sasantsasany amin'izany. Ho faritana mazava ny taom-pianarana ka manomboka ny volana janoary ary mifarana volana oktobra. Tena vahana ny fianarana teny frantsay ho afindra ty amin'ny campus ny selva zay tany amin'ny tanambo 5. Io no anofanareo mpianatra rehetra ka izay manana maripahaizana lisansy dia everina fa ho afaka hiteny anoratra sy hahazo tsara ny fiteny frantsay. Sangana ny Ecole Normale Supérieure mba mikarana mpampianatra any amin'ny lycée na collège. Mba isan'ny fahombiazana ary ireto zavatra telo reto no fomba fiasa manomboka izao. Ny fanomezana andraikitra ny tsirairay, la responsabilisation, ny fifampatokisana, la confiance mutuelle ary ny ady amin'ny kolikoly, la lutte contre la corruption. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny sabotsy lasa teo filohan'ny Université ny Thomas na vaovao. Mpiasan'ny Université ny Thomas na misa 250 ihany koa no nitolorana maroboninahitra teto ary nampifantarina ihany koa ireo soja be na doyen sy ireo tale isantsokajany eto amin'ny Université ny Thomas na vaovao. Ambenipolo no isan'ny nahazo mariboninahitra izay natolotra nandritra ny fety fankalazana ny 1950 taona nahazoany malagasy fahaleovantena dia ny 60 jiona raha ny teto amin'ny distrika ny tolera voalohany. Enero nahazo grand croix de deuxième classe, dimy grand officier, dimy commandeur, folo ny officier ary 50 no nahazo mariboninahitra chevalier. Teo amin'ny ordre de mérite kosa dia telo nahazo chevalier ary ny teo amin'ny médaille de travail dia telo nahazo argent, dimy nahazo bronze. Amin'ny filohan'ny Repoblika Madagasikara Andrindirina Rajoelina, filoha faratampony maroboninina pirenena sy araka ny didim-panjakana izay mivakiana teo ary araka ny fahefana nomenanay, izahay Andrianjafinay Vladimirine Edvard, administrateur civil en chef de classe exceptionnel préfectulaire, dia mametraka anareo ho eo amin'ny laharan'ny chevalier de l'ordre national malagasy. Celestin Rabezanahad. Taorianan'ny fanolorana ny maroboninahitra dia niroso tamin'ny matso lehibe izay nahitana ny fandraisana anjaranareo tafika rehetra. Niavaka tsy toy ny mahazatra ny fomba famindra tamin'nyity taona ity raha oharina amin'ny famindra efa nahazatra. Tonga nandray anjara nankalaza ny fety ny 60 jona avokoa ireo sampandraharana miankina na tsy miankina eto toliara renivohitra.
Efa nanomboka ny 50 jona teo ny lalao fiadiana ho tompon-daka eto amin'ny faritra Atsimo andrefana eo amin'ny taranja tenisy. Samy nandray anjara tamin'ity fiadiana ho tompon-daka eo amin'ny taranja tenisy ity ireo sokajy taona ahitana ireo tanora sy olon-dehibe. Ka ny kategoria nisy tao zany tsara mba ho fantatra dia misy ny junior zany hoe 8, 10, de 14. Ireo zany dia mpianatsy ato amin'ny ecole de tennis daholo ireo zaza ireo. Zany hoe ny 14 zany midikany dia aja 13 à 14 ans. Ny 10 dikany dia zaza 9 à 10 ans. Ny 8 zany dia zaza 7 à 8 ans. Ny 12 moa zany tsy nisy satria le kategori zany tsy ampy le zaza dia voatery natambatra amin'ny kategori ambonin'ny ihany no azo atao agnazy fa tsy atao zany hoe la nisy 12 ans tao fa nampiarahina amin'ny 14 fa tsy azo nampiarahina amin'ny 10. Zay zany ny junior. Fa ankoatran'izay a dia misy ny vétéran. Vétéran plus de 55 ans dia misy koa vétéran plus de 35 ans. De misy koa toute catégorie koa homme sady misy koa gnany vehivavy. De vétéran koa sady amizay koa misy homme de misy gnany vehivavy. De amin'ireo catégorie ireo zavatra ireo zany plus de 55 ans zany de natao simple avao. Ny 30 plus de 35 ans natao simple. De toute catégorie koa de simple. Fa takoatran'ireo de nisy natao hoe double mixte. Zany hoe lehilahy miaraka amin'ny vehivavy roa no fampikontra amin'ny lehilahy miaraka vehivavy roa koa hafa. Zay atao hoe double mixte. Zay koa zany no finaly atao androany. Nanentana ireo tanora hiditra ao amin'ny kiloba tenisy eto amin'ny ligiparitra Atsimo andrefana ireo mpikambana eo anivon'ity taranja tenisy ity. Mahimaimpoana ny fidirana ary efa misy ireo fitaovana izay hampiasaina mahimaimpoana amin'ny taom-pianarana manaraka raha ny fanazavana. Misy ecole de tenisy ato amin'ny tenisy ary ecole de tenisy io a dia tsara ny fitaovana eto fa raha vembeloko ilay mandeha matetika raha zay hoe ny materiely a dia ny ligue no miantoko azy zany hoe ny bôly sy ny rakety ireo moa no zavatra sarotsy amin'io ka ny zaza ho valo tao ka hatramin'ny efatra amby folo tao dia militry gratuit ato misoratra agnara raha fa avy ny fidira magnaraka fianany zao lasa voakansy koa zao le zaza dia ny materiely a tsy sahira fa ny teny de sport ihany no andesin'ireo zazareo tamin'ny tao ty zao dia maro ny participante ato amin'ny ligue tenisy efa misy 46 nefa tamin'ny tao lasa tsy ny ampy 30 ny andray anjara. Ny ligue zay nanao ecole de tennis voalohany ankoatra Antananarivo zany dia ny Toliara no voalohany amintsika miteny zao a dia Toliara no manana ecole de tennis sy Antsirabe ankoatra Antananarivo izao e. Omaly no natao ny lalao famaranana teo amin'ny sokajy taona rehetra eo amin'ny taranja tenisy izay natao tato amin'ny kianja ny miaramila. Mbola misy edra fatapanjiro foana atramin'izao tsy mananjary manoloana ny fanterany milina mpamokatra herinaratra ao amin'ny tombony jirama. Efa taonany marina tsy nahazo milina vaovao i mananjary ka mbola saika ireo milina ampanofainy sy ireo efa tranainy avokoa ny mamasy herinaratra amin'izao. Tsy maintsy misy foana araka izany fatapanjiro amin'ny fokontany isan'andro eto mananjary ka angatany reto fikambanana reto fanampiana avy amin'ny fanjakana. Ny zavatra mampalahelo eto Mananjary dia rehefa nanadiady moa izay nanadiady fotony ny jiro tao amin'ny jirama nanadiady ny taleh tao dia hita fa tsy avy amin'ny jirama loatra zany ny fisian'ity resaka delestage mitohy lava reny eto Mananjary ity fa tena ny fahaterany groupe eo amin'ny sena ao ary izay fahaterany groupe zay a raha ny marina dia efa tokony misy groupe ho tonga aty nefa hatramin'izao zay raha azy zay dia mbola sy tonga. Izay ny todianay manokana amin'ny filoham-pirenena misy ny anaovana iansoavo eto satria raha misy ny distrika anisany nahazoan'ny président vato be indrindra dia anisany ity distrika ny Mananjary ity ka mangataka anao zay président mba zahavo manokany Mananjary amin'ity resaka delestage ity satria etrietro fa ny fety 26 juin natao teo zao a dia agnatina jiro maty a ny nankalazana anazy mampalahelo zany. Ity moa zao dia misy fety resana ary dia isaorana manokana anao ny fanohagnanao ny barea kanefany a dia alahelo lehibe ny anay Mananjary eto satria
miatrika bolan barea ni farta sasany any dia any anaty Facebook ny ahitana ny fa ny olona miobi fa hoe sara zany matso zany fa inay ity dia mbola ao anatiny ity resaka delistage ity ka dia izay ny anovanay antsoavo eto solotegnany vahoaka ny mananjary marobe agnatin' ity commune urbaine ity ay mangataka i monsieur le président mba jereo fa zahay eto mananjary dia mba te izany io matchany barea io tia hitany huitième de finale ny finale mba ny rehetrarehetra miseho eo mba jereo manokany io groupe io a agnaty defaso groupe ity ay a fa tena mizaly a izahay ety mananjary vaaolana maritra araka zany ho takiny vahoaka ny mananjary fa tsy vaaolana vonjy maika tahaka ny misy hatramin'izay hoy retsy olo tena ny fikambanana ireto manomboka dinidino amin'izao ny teny malagasy manoloana ny teny vahiny aty amin'ny sisitany hoy ny mpampianatra kabary iray ireo voambolana amin'ny teny malagasy misy ny efa visy mampiasa izany aty amin'ny faritra amin'izao manoloana ny fanototoloana misy amin'izao fotoana izao ihany koa no mahavery ny voambolana teny gasy indrindra amin'ireo tanora kolotsaina amin'ny tontolo ny kabary araka izany no izanana vohitra taty mananjary kanafana namoaka mpianatra kabary misa efatra taty antoerana ny sabosy lasa teo teny malagasy ankehitriny dia mitady ho very hiasina indrindra moa noho nyity hoe fanatontoloana ity raha tsy resaka fotsiny tsika raha vao mba mijery n'ity facebook ity ianareo a de ny double ve sy n'ilay teny mitapaka no misy nefa raha io no mitohy dia very tanteraka ny maha malagasy dia izany indrindra no nanosika anay manentana foana tsy sasatra amin'ny mba hidirantsika lalina amin'ity sehatry ny fianarana kabary ity satria ny teny malagasy dia aina satria isika dia malagasy afaka misehatra avy atrany ireto mpikabary vao nivoaka ireto eny amin'ny fiarahamonina vokany zany atao hoe mondialisation no fanatontoloana zany nefa hidiran'la teny malagasy amin'izay rehefa avy eo a hoe zao ny teny mamalagasy atsika dia somary nisy fahasamihafana zany a ny fiovana ao anatin'izay ka noho izay fiovana zay izay fieritreretana hoe ho simba ny teny malagasy ho potika ny teny malagasy mba natonga nanosika anay tsy zarery a efatra mianada zay noho nyvoaka androany a matsapa aloha fa mamy ny teny malagasy tsara ny teny malagasy a ary ny teny malagasy dia atsika malagasy io ka ilaina ny fahaizana azy ilaina ny fahafihaizana dia ny teny hoe malagasy aho tiako ny tanirazako tiako ny fandrosoana tsy afaka ny rosy itsika raha tsy mahalala ny atao hoe inona ary ny mahamalagasy anay ty teny malagasy raha tsy voafi di indrindra fa hoe hankany amin'ny fandrosoana fandrosoana mankaiza ary ty mafe marina fahazana tamin'ny frantsay tsika taloha kanefa tsy izay intsony ny tanjona fa dia ny hampandrosoany madagasikara hanandratra avo an'ity firenantsika ity ny volana jolay ho avy zao indray ny sokatra ny fampianarana kabary eto atapitananany mananjary nisehoana fifandomana indray teo amin'ireo mpitandro ny filaminana sindalo atao amin'ny fokotany andrangeza kômina andohanjango tato amin'ny distrikan'ny mandritsara mpitandro ny filaminana efatra sy olontsotra iray no naratra mafy vokatry ny tifitra nandritra izany tafitra ao anatin'ny asan'ny mpitandro ny filaminana izany saingy kosa tsy azo tsinotsiniavina ny lafiny mahaolona noho ny fitiavana manokana sy fiarovana re manokana ny tombontsoan'ny vahoaka kanefa moa noho ny reo tsy mahatatotody zay nagnano igny asa ratsy igny dia tonga zahay mamangy mankahery anareo mba hazo fahasalamagna faran'izay haingana zany ny fagniriagna mba hiverigna any an-tokantragnonareo tsiraikiraiky agny hamita ny didy sy ny andraikitrinareo jiaby agny antokantragno agny magnaraka an'izany misy zavatra zay voatsy rambin'ny tagnana mankahery ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fanatanterahana ny asany ny fanohanana ataon'ny solotenam-panjakana tahaka izao hoy ny lehibe ny kompanie ny zandary eto mandritsara fisaorana tolotra anareo
amin'ny fampisehoana ny fitiavana ny fanaovana tsongoy fony hafa tsongoy fony tena dia isaorana be dia be nareo egny anika mba hitombo fitadiavana nareo a hiroborobo amin'ny filaminana fandriam-pahalemana efa tsy misy ahina ny fahasalamana izy dimy raha lahy mianaka ireto anisan'ireo nanamarika ny fetim-pirenena ihany koa ny teto amin'ny distrikan'ny Mandritsara ny 25 jona lasa teo fisafoanan-diatafika no nataon'ny lehiben'ny distrik mialohany nanombohan'ny lanonana fankalazana nisy ihany koa ny fananganan-tsaina nisy kosa ny fanolorana maromboninahitra ho azy sivy mianadamendrika ireto rehefa vita izay dia nisy ny lahateniny fandimbiasana matso lehibe izay notarian'ny filohalindahy no anisany nanamarika ny hetsika ny lanonana izay narahina ny skoty sy ireo mpianatra avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana taorian'io famindrana io dia nisy ny fampisehoana aiady nataon'ireo mpiangaly izany sy fampisehoana vakidrazana mampiavaka ny faritra androna izao lanonana izao dia nialohavan'ny diabe namakivaky ny tanàna izay nandraisan'ny sokajon'olona maro anjara marina fa ny 25 jona nisy ny filalaovan'ny ankizy ny arendrina sy fijerena ny afomanga avy tamin'ny fitondram-panjakana ary ny fanaovana trokobe izay kolontsaina mampiavaka iny distrika ny Mandritsara iny ankisahirana 25 menada izay mianatra eto amin'ny sekolin'ny masera ao amin'ny distrikan'ny Mandritsara no nahazo toana ara-tsakafo toy ny biscuit mofo ary ranom-boankazo avy tamin'ny mpanao asa sosialy no sady mpandraharaha toe-karena iray any toerana amin'izao akatoky ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy izao mahatsiaro anareo zany satria to volagna juin to volagna jona ray volan'ny ankizy fetinareo zaza madiniky zany izy toy de zahay tonga avy agny mandeha mamangianareo ka rary ny sihitsiny zany zahay tonga eto mba mitondra zavatra mba mitondra I cadeau aminareo mba hitovy amin'ny zanak'olo jiaby zany ianareo fagnasanatriany vava tsy hoe I zanak'olo tsy mba hoe hafaka mba mihinagna raha zay foaniny zaza jiaby agny an-tanàgna agny amin'ny faritry hafa mamaly sy manampibetsaka ireo mpia ireto ankisahirana ireto izao fihetsika izao zany ny fanazavana tena faly de faly amin'ny fanomezana zay natolotra ny matamy filavenina sy ny namany eto amin'ity toerana alphabetisation ity ho andreo ankizy ireo satria tsy ary mbola nisy ohatra izao manondrako ny sako teto Mandritsara ary engany andriamanitra manakarem-pasoavana anome hery sy tanjaka any madamy filavenina sy ny namany miandrandra ny mbola hitohizan'ny hetsika fanohanana azy ireo tahaka izao matetika ny sekoly mpiasan'ny tendro kinapisa sy ireo kinapisa zandry olona no ny farimbona ny fanometanana nanatanteraka ny asatana maro tany amin'ny distrikan'ny Mandritsara fanadiovana ny brofesana sy ny manodidina ny toeram-ponena ny ireo mpiasa no nosafidian'izy ireo nanaovana izao asa soa izao nasafidika tamin'izany moa dia manodidina ny toeram-piasana anisan'izany ihany koa ny manodidina ny toeram-ponenana rehetra manodidina akaiketo ka izy io moa marihana fa ao anatin'ny politika mpanjakana ary ao anatiny ihany koa ny atao hoe budget de programme izay tanterahan'ny kinapisa amin'izao fotoana ka nanatanteraka ny adidy mifanajefa amin'izay izahay avy atao amin'ny kinapisa eto Mandritsara manampibetsaka ho an'ny mpanabe ireto kinapisa zandry olona ireto amin'ny fitaizaina izao fanatanterahana ny asa iombonana izao zava-dehibe aminay izao hetsika izao satria magnampy ireo ankizy ireo tsy ala amin'izany asa fahariagna zany agnisan'izany ihany koa ny kolontsaigny zay anisan'ny zava-dehibe ny fomba nentin-drazagna malagasy ka velombelominy isanteteky amin'izay mba tsy adinon-jare ihany koa ary magnampy ihany koa amin'nyreto ankizy reto mba hifantoka ary hagnatsara kokoa ny hoavin'izy ireo amin'izany asa fiariagna zany natao izao hetsika izao mba hahatonga ny toeram-piasana sy ny toeram-ponenana ahatamahana sy atehonina ary ahatsapany ny ankizy ny lanja ny kolontsaina malagasy